Raha mbola mbe an-tragno entigna anah tô niany papa, karaha fa narinary baka le nampidiriko zay, tsy tapitry mbola misy fogna, anah tô iady mbô mahavorivory karaha foaka-draha eh, amin'ny kony misy raha tsisy dikany kony eh, eh za tô kara tô fa tsisy raha, ino mbô raha ilagna raha magnantôko eh. Matoa izy indesiko avy tany koa rô misy dikany a, na magnano carton amizay tsy efa sasatra man rô, aa le le te indesiko fa gne tsy de za mba le hivanga koa, ary aiza moa ravinanto kara tsy hitako aky baka. Izay aloha sao bazary zay ndriky efa tsy ho ela ho avy. Aleo izy vehivavy mahay mandamin-draha desantsika fa koa tsy zany boka Stone ihany hifeno tragnonay niany eh! Stone ndreky anao na hidiavigna fa tsy ho hisy ary tragno amin'ny tsara geda koa. Ary ko zala baba tegna hampanahiragna zaho e! Tsy mampiomagna aloha ka hagnano raha. Oa rô tsy kiniako ny Stone e na tompon-tragno handroaka za rô tsy nampiomagna ataoko akôry rô ampiombagna anao amizany e! Raha natany tompon-tragnonà zany baka fa tsy mety e! Aleoko olo hanao raha olo zala mbô tsy mampiomagna hely Asa nanankory eky natao niany ko tsisy zany ke va ndra nandeha niriniriny ta bazary igny ke. Tsy maintsy afogna baka niafaragnany izy koa raha tsisy zanaka dia antegna ary tofogna maharatsy antegna tsisy tragno to na tany halokaloafigna tsisy. Humm raha ino aby moa raha agnatin'ny tragno toy agny e! Vongovongon'enta tsy vongovongon'enta! Anah kony midira fogna e, anah olo desanay tô handamigny izy. Humm salama malôha papa. Salama ravinanto ino ko ny atao zay. Eh eh tsaratsara fogna an! Tsy lodon raha jiaby malôha Emeline nana aman-terahely tsika tô misy koragna e. Aa alifaso koragnana. Ya, mety gagagaga baka anah nahita entagna maro aby mitsika akato ry. Entagna re Emeline e nino papa. Nohon'izy voatoran'ny tompon-tragnon'azy zany handeha hipetraka amintsika atô. Ela he, voatao reke. Raha tsy nefa hofan-tragno moa natoy tagny sa raha nagnino ô? Ya eo edy bôka le tsy fagnofakôfan-tragno zany moa zare tômpony zany e hagnamboatra tragno akama zany zare igny eh nafindrao e hoy zare taminaha fa zay mbalô izy koa tsy fagnofagnohôfan-tragno fa angalan-jare zah tazah tsy mety niala na ino aby raha natan-jare. Fa zy moa zany mbo fitantegna le tragno afa ratsy ma zany tsy maintsy niala fikentegna satria baka antegna tsy manambola hagnamboaragna zy. Aô, zany mô zy, ehe mazava ny amizany e! Fa na ndreky Fredola ato ato mizava hevitra anaovana tragno kalokalo banô hely ambilagna hentagna re mô za mandinidiniky hentagna re ndreboka tena tsy ombeko ato. Humm mandrapahagnamboaragna tragno zany ndraiky tsy maintsy hita hevitry fo hifonotragna entagna aby ry kato e! Ary fagnamboaragna izy kiziny raha tsy maintsy mbala angatahigny amy tompon-tragno koa tsy hay na kihiny na tsy kihiny fa zay hi ndraiky papa misy raha hely agnontaniako anao edy e! Afontsiragny entagna ry kamo raha important aby jiaby nagnontaniako zany baka mba hankamoramora fandaminantsika azy. Zio ka mbola tsisy tsy ilaigny Fredo la hoe na zake fa te hagnontany hoe aiza gny tonkontomby anahy re ho. Oay ada hantomby fa tsisy raha re na koa na jiaby efa natindrambomo mbala tahiny koa re. Aa mbola ilaigny ana mihevitry doko za tô fa tsy hitarimy akoho mbola hitarimy na ny raha mandigny fararano ihany. Maha tsy kataoko variagna mikoragna aketo fa tambagna mbola tsisy milagnilagny eh. Azy kony Fredo landraha tô fa izy magnano mitari-dresaka akeo eh ataony efa vita ny tambagna. Ary aleo malôha amboarigny le tokony amboarimboarigny e avy eo koa hetsika mahita azy. Oy, mo, tsy azoko onogno tokony ho ana fototry hely nefa tsy haiko na niava avy ake tegna toy e. Ary ziboka takatra bilamaiky tam barahelo taroa igny, takatra masoandro misondrotro izy io, ma, nanoga. Hum, ambilao edy antegna tô ndeha tsy ho fon-tragno de ngala hôlon-draha. Humm afa nisirina koa kasiketin'i Dada he! Tsy efa tsaratsara ko ana ze io a! Na avy anah le dima ndraiky fankilifahagna zaha io, fiheverana zah toy akony doko zaza madiniky mitovy aminao. Oa dadako zalahy fa tsy mahay koragna e! Zegny te ko juste koragna fogna e! Ary tô ko zalahy mba masiaka e! Raha tanare baka zala mampinenangologno izy io moa zany casquette tegna atao kofa misirigna magnan'io moa zany defa hoe nahazohazo edy igny. Kena mo dada masaiky mifamatra na zke tsy ngiaka mo mavandy. Zany, zany, zany fofony bilamaiky be aminah zany, mitofogno aby izy amin'ny. Za rô le dima hialanao e, oa tsy haiko hoe ino moa problème anah za ko migiaka bilamaiky e an! Za tô ologno tsy mandren-dalagna, tsy magnino ary mahay sahaza koa, kôfa regniregniky haigny anah lera, lalagna mody ese ko ologno mandeha antragno za. Ke jusqu'à firiagna na dadahagna ny raha magnanifagna tagny mahay mandroso figiahany toaka fô ndraiky raha tana nefa nare mizike tsy ologno toaka zany mô finanagna raha tsara fogna amizay mbô mahatantagna ny haigny fa tsy zany atanare mô figiahany toaka tsy mety hefa. Humm are foko ndraiky ho sahiragna amzy io e. Ambilao agny le Dima, sady ologno tokony rô na higiaka toaka na tsy higiaka toaka tsy maintsy maty fogna e. Ary zay mintsy mahatonga hoe antegna izy koa mbola velogno tsy maintsy magnano raha tiany haigny, tsy regninao moa hiran'i Dianjama igny hoe koa mbola velogno ô, ataova raha tsara ny aigny e, satria asa agnatrehan'ny vava antegna zay izy koa maty efa tsy hay hoe asa manankory koa fitohizan'ny fiaignana ankoatra igny. Sady anah kony dada mahita valy fa mirakoragnon'olo zany e, tsary magneky resy aby. Hody ay! Hody ny ato! Ay mandroso! Hay ve ianareo fogna moa ztô tato eh, tonga de efa mipitripitraha. Ya e, misaotra betsaka. Salama mbalôha nare. Salama tompoko, kabarinareo avy agny? Eh, zy baka tay tsisy nefa ndraiky managna anton-dia. Zany e! Ia oh, ndeha sy venty sahabo zany agny tandrignesagna azy. Manakory Fredola, tarito baka koragna rô. Ke magnanjôta ny koragna tompotragno e. Voalohany indrindra malôha mety tsy vahiny aminareo loatra atao babako. Aa ia, izy ndraiky tegna fa matetitetika fo hitako mandalondalo mandeha mamangy anareo agnatin'ny tragnonareo akagny ke. Izy somary nisy problème hely tamin'ny toeragna nisy azy tagny. Tompotragnon'azy zany akagny hagnamboatra tragno de tsy maintsy nalagna tagny izy. Ary izy tegna fa tsisy zanaka koa tsy zaho e. Mahazany, tsy nisalasala izy nagnatogno za tato tonga entigna anazy. Ke le problème eto aminjany zany tegna nagnano hevitry zay nagnampiditra entigna anazy tantragnonay ta fa tegna tsy homby e. Zany akia tegna tsy homby e. Ary managnentigna fogna i abanà zany. De ino amizay zany le tianareo atongavagna manoloagna ny koragna azy ke zany? Ny tiagna atongavagna zany izy komity zay tegna hagnamboatra tragno ketikety hely ambadiky tragnonay ka ampitrahagna entigna anazy. Ay moa agny le tianareo atongavagna io. Ya, ny amin'izany ndraiky malôha Fredola o tsy de misy problème loatra. Fa ny tany fogna izy koa fa vita tragno ketikety helinare zany mila mifagnaraka fogna atsika a. Ah, ke fifagnarahagna karakory moa le tiana koragnina aketo zany? Hoa, iza izany moa raha mbola tsy mazava aminah fogna Fredola. Tsy maintsy hofainare koa baka le tragno ketikety hely amboarinare zany, ankoatran'le tragno benare efa hofainareo isam-bolagna igny. Humm, tsy ndriky mbô mavesatra aminay oky, zahay amin'io magnamboatra azy mbola hagnôfa koa, ary vakiko ny zahay kofa miala ka tragno efa tsy ravagnay oky e. Ah tsy problème ko ndraiky na fotoagna nare mialaka ato aravogna nare le tragno ketikety amboarinare tsy problème ny amin'igny Fredola fa le raha jiaby baka ho anao miankigna am fagnarahagna aby igny. Ah! Ki manankôry zany papa? Hum za kony efa tsy haiko raha koragniny agnatin'izany reo eh. Ary izy mô raha ôhatra kô apetraka am tragnonare hentigna zany agny ih mô ialagna am fagnamboaragna tragno zany. Ny amin'igny ndraiky malôha za tsy sarotiny izy kô apetraka nareo aminay akato afaka apetraka nare izy kô ao edy fatokisanare zahay. Humm ary le basy ze tamagnanjany fogna e mbô ankamoramora azy baka. Ary misaotra anareo mialoha am koragna zany e, ze aketo tsisy jijy tamagna tonga de fandeha tatrentagna zany. Ay ay ny amin'igny ndraiky tsisy fisaoragna fa tatero entagna anareo zay atao ato fogna. Ke ino ma dada tsy nankeha nazaregnan'i kalbanô zany fô dada a! Dia lelehinà fô nandre entigna ndre! Koa misy very ke tsy diran'andro atsika amizany moa? Eh tsisy very na zany sady kiniako mintsy nandray entigna zare agnatin'ny tragno toy ato amizay tsisy rindranao akeo sady tokotany anahy le dima tsy tiako agnorinagna tragno ketikety zany tsy mbô fahitana tragno anahy jiaby agnatin'ny lakoro toy ato parpaing aby ke hoe zare zay raiky de agnorigny tragno ketikety ake moa tsy mety aminahy baka zany. Efa manomboka voamboamboatra Fredo lalam-bandisina maraigny reto e! Volagno edy koa mbola misy le ampidirigny ankoatran'le fanatako reo e! Halako avy aminjay mbola misy lambana tsy tafiditro koa, igny tena tsy tiako aminah izy e! Mbô fa hainà baka lamba fatako andavanandro regny, tokony regny fogna ampidipidirina ka. Ary manakory mô depôt-na ratsy be io ô, mbola andesigny fogna? Ooh tsy manjary ambela i madamo e, tsy maintsy indesigny fogna, raha mampiditra riziky be aminaha io. Hum, tsy haiko edy boka riziky azonao aminazy, donc riziky ny masantoako edy e. Fa eto za saka avy magnambara aminà Fredola o, sao de za tsy ankilanà ke na ndeha hanolo fahagna akagny, aza ta regniko fa tsy hika miady e. Ah fa aviko madamo eh! Za tô tsy magnano zany eh! Ana tiako be! Sady za am fotoagna misy ky hampanjary tsiky fogna raha hiasako lôko izy kô vahivay avy zany ah fa losom-balagna eh! Losolosom-balagna nanino akia na mo hivolagna ny marigny aminahy ana mbola ake ody magnanjany. Ziko azo natao eto kony zay i tena nagnaraka anao satria boka tegna tsy atokisako marigny enao i. Zany baka raha mahavoanare madamo tsy matoky valera. Kaiza zeza ny fredola menatsigny ko tsy atoky valera tamin'ny elo fagnana jiaby tery igny. Arena fredola mitadiava vaiavy ke ahavita ny vitako tamina. Aiza moa nahita vaiavy ke nahatakatra vadiny nampiaraka tamin'olo izy mbola hidoko fogna. Hum za donc matoky azo isahigny am rantsantagnagna e izy ko vaiavy hagnanjany edy. Marigny zany madamo ô, anah malôha tegna vadibe maharitra e. Fa za malôha madamo za mipody avy agny tonga azoko surprise enah. Humm epoka mahita surprise zany e! Fa efa hitanà Fredola fiainagna antsika akato ze io e, papanà nipetraka akato, mazana enah kofa misy vôla akagny efa mandifasa digny. Oh amin'igny ndraiky mahazo matoky enah madamo izy koa resaka fandefasagna vôla zany tegna tsy hitako ambanin-javatra e! Fa raha angatahiko aminah fogna i Miline, za na tsy eky baba io mbô tegna tovy tsara karakara e! Tsy vonon-kena fogna mafiregny za hiadako io, mamanay igny efa tsy eke olo tokony hikarakara azy, avy ko za ske andeha tany lavitry amam-bolagna maromaro zaho akagny, k'efa anah fogna eky tavandriky amin'izy io e! Izy koa am fikarakaragna babanah zany Fredo la tsisy raha atahoragna moa za vogno mikarakara azy fa izy Fredo la nambariko anategna e aza tantaraiko fa fandifasana vôla amizay mbô tsy nahiragna zay atô. Ary izy ndreky moa Emeline tsy mety hoe raha ôhatra na mbo ampitrahagna vôla hivarotana amizay baka raha ôhatra za taraiky magnandefa vôla avakagny ana aminjay ny raha mbô fa misy eky. Sady efa ela ko no nagniriako raha zany fa zah niambigny vavana misokatra fogna fa izy ko zany edy hitana mety tsisy olagna aminjany e atako zany. Haa ok basy zany ary endraso za kofa homby akagny direct mangaha avance am patron-nay avela eo f'ko aminjay ny vôla any aminjay ny maire tokony varotinao ok fa ataovy hevitry fogna ndreky Emeline hampiroborobo varotrinao e hafa hitanà jalenà ato am fagnamboaragna tragno i ary sikiziny età mba fitsinjovagna ny amin'i Sara koa zahay tô raha kofa Sara tsisy raha atà mantopoagna fogna mihinagna le hazo mba. Manankory fahitanareo vanakôho i ka dada tsy efa mahavita azy? Zah matoky malôha igny tsy afaka zareo eh! Humm tegna fa sira na le dima fa tsy afaka koa ndraiky dokotry regny agnatin'ny valavala hely io akao tegna tsy tiako marigny baka mahita azy regny mbola mirenireny agny ivelan'ny lakoro agny avy eo aminjay antegna fogna ampakaran'olo teny. Tô dada tsisy raha atahoragna a! Tsy haiko dôko tagnan'olo angala zareo akao e! Ao eh pare zany reve kely edy ma aza io edy magnontany anao sao de mbo hainà le kely olo magnano mandraranaraka mangantsika akeo i za baka mangalangala honogno am mangatsiaka io hitako tsara bekiny ake ndraiky efa misy le tegna hatory igny Eo fogna manjavogno tampoka. Ziboka dadahy lasa ivelan'ny lakoro agny ndraiky mamoamoa fa tsy le agnatin'ny lakoro tô. Mahazanzy izy tony ry zalahy ivelany avy agny. Humm ke na zany le dima mahita zare manintogno zy ivelany agny tsy mbo minenagna fa mizaha fogna sa fiheverana mangatsiaka i mangapokon'ologno le dima ke zay ologno tia hangala zy tsy rarana mintsy tsany. Ehe tsy zany ndraiky kony dadahy e! Ary zah tô akia miezaka mivôlagna mô tsy ahoan-dry Ndraikindraiky zare ke mandeha telolahy efadahy agny za baka tsy mahanenagna zare sao de popohin-dre fogna. Bon izy koa fa magnanjany basy etany tsy maintsy ahintsigna le dima le agny ivelan'ny lakoro jiaby oe avidy sabo atsika mba hidirambola fa le agnatiny ato ndraiky tsy manjary kitihigny fa le ivelany agny fogna tonga dia ahintsagna aminjay tsisy tavela. Zany edy kony hitako mety amzio e, aminjay tsy azahoagna hady amin'ologno fa zio avidy zany ndraiky dadah mô avidy aiza ave azoa vola andafo azy. Izay zany moa le dimomo fagnontaniagna mbola tokony hipetraka le ke. Azoa koa tavandray nandeha ndafomanga i a bazary igny izy koa tsy anao ô, anah izy koa fa kamo ndeha ndafozia a bazary agny magnanaova tazera hely ake ndavaragna ake apitraha ake le gedageda tafo telo 5000 avy eo aminjay le madinidinika tafo telo 500 fa pareo edy. Fa tsika malou tsy possible mihitsy agnome ologno maimaimpoagna am manga efa mila mividy zay vao mahazo. Ok, voaray zany dadahe. Fa saika edignako nambarana azy igny le dimy e, ana ty moa zany mbola sitry nagnamboatra rovan'akoho ndraiky dokotra io, za moa tantragno tao nitantandregny radio ke mandeha akarona e filazagna momba ny couvre feu zany. Ataovy sérieux. Anao edy dada aza magnano somonga ratsy ekeo edy e, hagnano ratsy aboaka za amin'ny aligny baka anao i. Eh, volagno somonga fogna baka raha volagniko aminazy ke zany fa lerany nahazo tagorogoron-draha agny hainà fogna izy edy hoe marigny tsara beky ny raha nivolagnin'i dada igny oa. Sady io anie problème nare tanora vahizo e, tsary ndraiky mba tia mitandregny radio na koa hoe mizaha télé moa regny matimatôsin'ny raha regny mampiasapiasa carte, tsy mahara-baovao aminjegny baka ze raha volagnin'olo atavandy fogna na raha fahamono amin'ny. Ary zima manomboka amin'ny firy couvre feu zany ka dada a! Manomboka amin'ny fito ora hariva ingahy jusqu'à amin'ny dimy ora marandraigny tsy azo hiveziveziagna amin'ny lalagna igny. Ke ze zany moa jusqu'à friagna. Tsika tsy mankalefaka ologno le zalahy ty zalahy. Mandritry ny fotoagna tsy voafetra le kely raha zany araka ny filazanjareo azy ta. Ary anah ndraiky karaha fa miakatra. Le fagnofagnotaniagna anah baka rô fa mafagnigny zah e. Sady anah nda mandeha miomagna amizay fa anah io kony rô mbola andeha bazary e. Oa, kay mbola andeha hagnano bazary za skey. Alefa tsika angala fely mirongo amin'ny sisisisiny eto antsika kaboka matsagna tô ihany. Fa izy koa mbola andeha hagnano bazary ohatry zay, taraiky e. Kay za zge zany le dima mbola saiky nampinanigny fely mirongo fogna rô tsy mbo fahitana tension nakahy tegny nagnadary. Atsika tô tsara mazagna mihinagna fely mirongo, mbô niany fa tsika mihinagna zy. Ya, mbô niany fogna tsika oze na homagna zy o, tsy hainà nefany raha ôhatra hoe avy mihinagna zy za torogna ndraiky agnatin'ny tragno aka mamantigna aminjegny, manankôry anà eo eky e, tsisy dada eky. Eritreritrinà ndraiky baka dada fa mandeha lavitra, hum, ialako edy aminao eto za andeha hidriky an-tragno andeha hindoky. Humm fa hariva fogna ho anah andro toy, amle fody la fenêtre avao fa karaha nahay nagnadary fogna lozany re, ary tsy hay aby baka raha vinantogny niany asa mbô mahatsiaro mivanga mosquito edy, igny niamboka koa tsy nahatsiaro antegna tô tsy maintsy mbola hiboaka agny feky e hivanga. Satria ahoana antegna amin'ny andro mafana be tô he be tsy evita hoandry agnaty leo eky. Ke magnanjany Emeline raha misy etoy eh! Tegna hambaly mafy marigny asane etoy agny. Wala he! Dikan'izany boka hitombo koa hoe fotoagna iasanare akagny. Any amin'igny ndriky tsy dia haiky na izy mbola hitombo fa i ndriky mahita azy. Harena i ndriky mofa an-tragno. Ia zay mbola voa tonga hely fogna ambaravaragna eto za zey. Aô ary veloma am papa agny e! Ia e, bisous. Kaiky moa na igny raha tambaravaragna tato fa ela jiaby igny raha vinanto, azôvy olo natana bisous tegny e, azôvy. Oala, rafoza toa ndraiky, zanakanazy nagnantso tegny e, asa heverina azôvy koa. Tsara haiky aby zany ndraikindraiky ana takako fa magnano tana zanako aky, izy koa zanako boka nikoragna taminah tokony ndesina tantragno tato na nikoragna taminazy fa tsy nidoko tambaravaragna ty. Ela he antilahy toa hay, izy koa anah tsy matoky zahavo téléphone toa hoe mbola lera nagnantsovany te igny, sady zah niany koa nisy crédit nantsofoky ndraiky zigny agnontanianao izy asa izy nantso zah sa tsy izy. Humm aza omena tsindry koa za koa raha hisarotiny foana i tsy nalegny am ravin-draha fa ravim-bola e! A tsy nalegny tam bengy koa fa homby donc rariny za raha hisarotiny satria anaro marigny hariagna nitototry taminay ary nataovy tandriko mbô nahatsary mosquito edy. Pe, tena adignako pape na izy tsy tagnatin'ny lohanah feky. Tanà raha magnanjany humm tegna tsy mazavazava marigna na i ravinanto eh! Tsy vitany anao fa mody harivariva avake raha ampiasaigna agnatin'ny tragno mbola ta tsy tsaroagna koa ah raha tanare tegna tsy mamango eh! Agnaboaho vôla feky za hitsangan-kongotro ndovangareo hany. Aminakahy zay papa mbô misy lamone eo edy ary fa hena amy dokany erô zay na ko minday vôla gedageda fa tandre tsisy lamone eo edy. Amy atao feky zare kofa mivôlagna tsisy lamone niany ampamantanika amy lalabe eo igny feky arô mamanjo zero za mantotro malakony raha he be agny niany misy lamone zany fogna. Ma mbô raha eky lah raha faozako tô e na izy ko tsisy asa aloha minenigna raha koragny zany e hum ambilao edy zah agna poketra tô agny zavogna vôla amegna azy sao de ko ahitany raha koragniny amy zanany tô e ito vôla vanganana raha zany ray aligny izy tô ndre. Oa azo tô tamo raha ray aligny sa mariko raha rohotro tokony e marina ty nivolagna tsisy lamone igny zay fa andeha mbalôha zaho e oa Tsy kodignako marigny Ravinanto, za zay mbola tsy nitsitro môtro e! Aô, ya ô, tsy magnino zany. Afa manomboka mitseky dreky zah am raha tany rafozako igny, izy ko mikoragna am tegna rahandrahagny fogna efa ohatry zaza madiniky anazy regny antegna. Fa io ko mbola mitovitovy fô raha tany tegna volagniko am zanany e zah tsy mahary karaha magnantô. Antegna boka izy ko mbô mipetraka amin'olo mbô mamone angôvo tsara hotrin'azy mbô fa nabaribary eky e! Na fagnajagna antegna vinanto nefa tsisy. Ya, zao raha nagnantsovako anah ile dima e, izy io moa zany tsy ino fa mahakasiky le fidiran'ny mpianatra tô fogna, izy io moa zany efa iarahantsika mahalala fa efa agnatin'ny mianatra ny mpianatra nefa ndraiky enah mbola miloloha agnatin'ny lakoro tô ato, ke ny tiako koragnina agnatin'izany le dima manakôry tsara anao am resaka fianaragna tô i? Izy koa resaka fianaragna zany dada malôha zah mbola vogno e, fa amle maka amzany hianatra tô dada zah double tô e, zia ka moa tsy mety raha tonga de efa ampiakarigny kilasy fogna zah. Zany baka problème anareo mpianatra vahizo le dima. Izy koa fa tsy afaka magnano igny de mivolagna am ray aman-dreny fogna hoe eh ampakaro kilasy zahay ampakaro kilasy zahay, tsisy tia hamerin-tagno. Tsara ho hainà anie le dima fa tsy avy aminay ray aman-dreny na hoe avy aminjare mpampianatra tsy nampahafaka anà io e, fa noho ny am tsy fiaignana mianatra ligiagno. Aiza zalahy fianaragna raha hialanao agnatin'ny tragno toy ato nefa tonga ampianaragna agny, tsy fianaragna raha vosaogna fa adalagna ndraiky. Fa izy koa mbola za fogna le dima mampianatra anà ndraiky dadilahinao, Tsisy arony le kely nampiakariny classe zany tsy am fahaizagna fa midôha ka fôgna. Ah zany moa verina fanta mampakapakatra zaza tsy am fahaizagna anazy zany. Humm izy koa magnano zany za tô mbola tsy andeha lekôly dada he afaka andro herignandro agny za mandeha satria baka haiko be raha tandremo fidiragna tô mbola raha tany tamy lasa agny. Zany baka le dima le mahafoy fisaignana anao. Afa tsy fahampian'ny bangazina tam lôsogno edy kony reo tsy nampahafaka anazy eo igny e. Haviko anazy ke mbola magnano kinanganangako amin'izany. Tsara ho hainà le dima fa anà izy koa tsy naharaka rango tam voalohany. Afa tsisy andro ndraiky ngiahy agnarahanao io. Fa na ngiahy izy koa tsy nahefa hianatra tokony efa nivolagnina rako tam voalohany fa tsy vola naha zay lasa nitototro agny nagnefa droit nao nefa ndraiky enah izy zay oe mipetrapo agnatin'ny lakoro toy ato tsy hainah magnino tsy hainah magnino eo amin'ny mahazo finamanagna am kimabotiboty madiniky regny hehe ialagna fogna. Ary eto za fa magnambara aminah le ty ma hitako baka sombotronah indre mahay havy za matoky fa maro koa raha ndesin'ny raha magnano io agny fa na izy koa tsy mahay mitandrin-tegna ambelako dobo agny anah fa za fa tsy nahavita oh aza mahay minday kokotsombotrinahy fogna anah ahitavanao azy igny. Dada zegny any efa nahazo koragna makasiky zany tsy mety hefa. Tsy magnino base am tinendrô za fa nde lekôly edy igny. Ao zany edy ny haiky aminao e, ary eveke ingahy mandiana am coiffeur na folakandro mangala volonay fa za fa tsy tia volonay io. Ana io aka doko tsy mahatsiaro mafana am volo be nama azy tsy mety elanay oe afaka raha nagnano coiffeur trosa re toy. Ah mbola ho agny koragna zany dada e, fa navy teo e zare mpagnofa tragnotsika igny nagnatrika hofan-tragno. Aa nagnatrika hofan-tragno ake ehe vola koa zany sady zay efa nanagneritreritra tsy akihitako taminjareo. Oh sady anah dada fa magnani fogna am fitakiagna hofantragno izy io ah mombarina tsy hain-dre matoa zare tsy magnatriky zy am fotoagnany mbola misy raha mampanahiragna zareo akagny. Ologno jiaby toa anie le dima samby am raha mbô mampanahiragna azy e! Ary za hitanah tegna agnisan'ny le mbô sahiragna ara-bôla koa. Mazà ny rariny za izy koa hitako hofan-tragno anah. Ary zahay tsy nifagnaraka ara-taratasy mintsy ka hoe izy koa fa sahiragna zareo ka ambela tarataraiky hofan-tragno. Ana boka dada tokony mipetraka am place n'olo mpagnofa tragno regny. Mazava na ho azy tsara be gnasa manankôry. Humm izy koa za manokagna malôha le dimako am resaka fagnofagna hofan-tragnon'ologno zany tsy atako ambanin-javatra io, lendaiky fogna za tsy homan-kanigny agnatin'ny tragno toy zay hofan-tragnon'olo tsy voahefa, mamegnatra kony rô raha magnanjany e. Mbola efa boka namivôlagna zany. Fiainagna tô a mbarina vitan'ny nianiany. Tsy haiko rô le dima e na tsy vitan'ny nianiany na vitan'ny maraigny fogna fa efa izy zay. Sady za ry ledy mahia lafa fa manomboko tsy tiako koragna anah zany re o karaha toherinao fogna ndraiky za rô oa. Ya e, misaotra, mandalo avy Mazagna ingahy a! Ary nalaky lany fogna patenah tô niany, izy tegna mila ampiagna satria ahandro ndre mbola bonheur. Andraso edy papa niantso avy hely. Oa papa! Oa papa! Ah, nankôry e! Azafady hely edy anah malaky eto. Raha misy ino moa toy ahy. Ehe tsisy ino ndreky papa ma afa hitanà boka patenah ndre lany nefa mbola maro olo mivezivezy hividy izy ndre ke miangavy anah hely zah mividy paty zay nanaovako lasopy moa eto zah miambigny varotr'ntsika. Hum ana zany nahay tsy nagnaja zah rafozagna fogna tsy megnamegnatra anazy ke gnirika zah gedabe tondovanga paty zegny fogna. Tsy tokony atako ndraiky ko mpampagnirika anah mbô tsisy mpiambigny vatrontsika aketo sa anah hiambigny zy zah andeha akagny. Raha gny raha nazaha zany ko tsisy vitako eh raha naignarandraha mivarotro fogna moa mbola kapôtro eh eh zala tsy mbô vangaigny maromaro fa mbola atao tsibotibotiky mivanga hely araiky avake mipôdy koa. Zah kony papa tsy nagnampo zy halaky lany be magnanigny tamin'ny andro niany tô eh ary mbola voho niany zah tô nanomboky nivarotro. Hum tsy haiko eky fa hitako anah boka mbola tsy dia vognogno am varotra mahana tsy sakafo nagnano stock ary avake tsy kara vinanto fagnajà moa fa hitako anah tatato nahe tsy nagnaja zaho eh zala zah fa ampitoviana am baba nanteraka anah igny zah tô tsy hiadanah fa raha fôzagnao. Ok eky basy zany papa e, izy koa fa tsy tia anah tsy atako aminah, ary enah i hatrizay tena fa nampitovisiko am ray aman-dreniko marigny e, tanah zay tsy mihafahafa aminao i. Voilà, izy io! Ary anahibaka fa tsy zatra magnaja ray aman-dreny nama zany atana aminaha atao koa. Heky aminaha ravinanto moramora ana fa na koa tsy hagnaja za rafozagna ana. Matetiky tsy ila mikoragna tsika saka avy ambarako baka. Azafady hely aminareo edy. Hagnino ko moto e? Sa nareo izay nitabataba no de hagnano tia raha? Ialagna tsigny malôha raha ôhatra izy koa nagnatogno anareo eto za fa za hioana tegna misy koragna tiako hifanaovogna aminareo e, asa manankory? Zany eky e, ary mandroso an-tragno e. Eh zany ndraiky baka koragna tokony ho vita aketo fogna fa tsy mila idirigna an-tragno aky. Aô, ary enà basy mantentera amy seza ekeo o. Op e, zay ia e, misaotra. Zao atany koragna e, tsy ino moa izy io fa mahakasiky toy agny latabatra hely natsangatsangana anareo aketo, eto ary sezisezy madinidiniky. Somary gagagaga moa zany zavy an-tragnonay arô mitazogna anao aketo setry mivarotro ary hitako fa tegna somary efa maromaro olo nividy raha taminah teto ty. Ka tiako atongavagna agnatin'izany madamo, izy koa mety edy aboahy ivelan'ny lakoro teo tô hany tazitazerana ato fa tsy mety aminah eh! Tsara ambaranah madamo fa le anah mivarotro tsy halako aoka azava ny koragna fa le fidididahan'olo mandeha mividy raha aminah akato midoboaka midoboaka amin'ny lakoro anah io indreo ny tegna mampagnahy zah aminazy. Ary efa iarahantsika mahalala tsy fandriampahalemagna amin'ny fotoagna zike fa magnano ny atany anao aminjegny ndraiky mbola mamoromoro olo agnatin'ny lakoro toy ato heverina tsy efa mizara angalarigny fogna moa zare zeo i. Azafady hely edy ramose raha koa somary tafiditra am koragnanare zany zaho, zy moa aloha ka zare hagnano vatro tsy efa nivolagna tamina. Ia, zare koa ndraiky efa nivolagna tamina ahy ary tsy nitohanako koa nameko malalaka. Oa! Ary ino fogna raha mahasarotiny ana amizike zany raha afaky ne namena lalagna eto amizay koa anao magnano mipody fo eky. Zare nangataka lalagna tamina hivarotro kontsy agnatin'ny lakoro tô tato efa hivarotro fogna zahay hoy izy madamo toy am de zay hanao edy mba mangala hondraha le baba toy. Anao edy bôka ny mangala ondraha fa disoagna anah koa zany e, tokony zare tamin'angaha azy efa natondrona zare hoe arô are mivarotro velany arô e hono, tsy zany namezana lalagna fa zare hivarotro amin'ny tsy hainao tany varotanjare asa tambaravaragna anah teky e. Humm zah tsy nahay fandany calorie aminah le baba tsisy tragno toy e, fa raha volagniko aminah fogna madamo ana nikoragna taminah toy agny volagnako raha zany hoe varotronay atavo ambelan'ny lakoro rô iagny de vita. Aô, iaô hazonogno ny amin'igny. De zay zany. Mambo arako tompotragnonareo ravinantegna nianko tsy nalakilaky nandeha nampahatako za tsara be za mbo iaignanarany volagny am tsy fisiako tragno zany za taona tsisy foko tragno anazy tsy riky. Anapaka za magnano volambolagna akeo more isamby raha izy mantsy mahiry tragnon'olo ake nefa ankamarozana entagna anazy amin'ny agny amy tompotragno igny. Oa le Dima! Eh le Dima! Nanankory moa izy toy agny dada eh? Hay, asa zovy nivolagna taminah le Dima ndraiky nampianatra anah fa hoe izy koa fantsovin'olo ngeda tsy magnohogno, tsy vitan'izany avy avy agny mbola eh nanankory moa izy toy agny? Le tsy fahaizana mahalala fomba io le Dima aza toroagna indesigny aminakahy fa anah mpahitako raha anah. Oa dadako a! Fa ino ma ndraiky manantso avy anah zah izay koa misy raha ta ambadika akagny e. Bon, magnontany moramora zah le Dima, ino raha natanare ta l'école tagny niany ino an? Zahay niany dada nagnano leçon fô. Humm, nagnano leçon. Aboa hely edy leçon natanare niany zavako azy edy. Ah, dada zalah tsy matoky olo e, andraso ze boakako agnatin'ny sac-nah toy agny. Hitana, tô leçon natany niany e, tô araiky tô tsy izy edy e, hilany gauche tô hagny tegna izy aminazy igny. Avy eo aminjay zahay maraigny magnano tô ihany. Hafahafa mihitsy anie ka enazy zany le dima avadibadika avadibadika hilahila zahagna amin'iny ndraiky efa feno sôratra aby kahie jiaby tô ndry nefa amin'iny karaha mbola vo tsy ela na nividianako kahie vaovao le dima nagnino kahie-nahy karaha fa presque fenofeno aby igny. Ziboka dada zaha aminazy tô tegna tsy avoniky anah fa mangalatra départ am fandikagna leçon e! Hitanah leçon nah talôha regny adikako am cahier nah vaovao tô ihany. Za ve tonga l'école fa tsy mandika eky moa mitandregny fagnazavagna fogna. Hitanah fanaovana hevitry taingigninahy zany le dima. Ana mandiniky manjary baka raha tanazy zany tsany le dima manjary a! Zany manjary dada tsy olo tsy managna leçon ary zah tegna managna tombony aminay ao ka satria leçon mbola tsisy aminah manko fa misy aminaha. Anah baka le dima toujours mahita raha avaly fogna anah izy kofa volagniny zay. Fa koragnanah tam lôsogno igny ndraiky le dima mbola mipotiky aminah ndraiky am tagno tô iagny. Ny tsy fahafahagna examen io za tsisy ologno hiaritry miaraka aminah ho ny angirifirin'zy ndraiky mararin'zy fa tsy maintsy anah fogna mijinja ny vokan'zy io. Anah ma mihevitry fa aza tatabava aminah momba ny fianaragnanah isan'andro ke hoe i namanah hitomagnotra anah teo igny mo. He aza misy anie zany Zagnahary afa hainao eh! Tsy maintsy latsa fogna mahazo anah ndraiky Tihitihy agnatin'ny tragno toy ato izy koa misy diny tsy fahafahanao. Atako angambany fa efa nahazo anah raha zany tamin'ny fotoagnany anah tsy afaka teo igny, hagnano koa baka anah io. Eh fa dia nantegna hisy kipongony eky eh, izy koa zany edy raha volagninà. Eo tsisy resaka dirany kipongony zany le dima fa ny mba ahatototry anah ndro tadiaviko mikoragna zke zany. Ana zke izy koa mba manampagnahy edy da mikoragna anakahy jiaby tery igny, tokony magnova anao. Izy io koa zala vola ampianaragna anare matetiky za mivolagna aminà le dima fa tsy taratasy na hoe ravimanga ke hoe tsompotsomponigny fogna ary noho ny aminare mba tianay ho tafita ndraiky andraindrainay ao amin'ny afara akagny zany mahatonga zay mitady vola mikofoko tsy mandry aligny tsy mandry matsagna indesigna anohanagna anareo amin'ny fianaragny fogna fa tsy zany ndraiky anatô le dima fa mitovy amin'ny antilahy tahitomagny zany mba tsy lazako anantoboavy tahitomagny satria baka na io tsy vaiavy fa lalahy magnovoasandra na dianjy kely dima fa mbola tsy tara. Hafiriagna tsara be ny natao ihany avy le kely. Afa firy vôlagna zalahy anah zay nilentiky tagny tragno wa koa fa tsy vita hiala faty agny fa namodia. Oa papa, k'iza toa mo kody akagny iny raha vilomantsika ary mba fa todiko ny zaoko vola gedagedy tsy zay za toa akagny e. Hum, hanabaka fa ty bidoko akagny fa fagnamboaragna tragno ndraiky atoa moa tsy mitovy rô, sa fagnamboarana tragno akagny lafolafo tsy zay ho atô. Zay le voalazanah mitsy papa, olo tokony misimisy vola par rapport n'olo akagny e, ary tragno amboariny atô tsy tifitifin-tragno fa tegna tragno gôlahy regny. Le tragno gôlahy zay mitsy baka izy tegna mampavavy zah aminahy, sagnatria ny vavaka e, latsaka avy ambony egny zalah maty antanin'ologno agny raharaha ke. Mbô papako e, anazy be ry magnandefa eritreritry lavitry be magnanjany. Zay fa ambelako anao e, zay hitadiavin'ny patron-nay. Aoh ataovy zany edy baka izy. Téléphone io kony papa fa tapaka e. Afa haiko kony ndriky izy igny tapaka e namagna za tô tsy mahay téléphone. Humm zay kony lahantilahy magnome teny bigiavo e! Izy ko tsary mitantorofo am vavaboakany e! Andraso fatako mahita zahako ana niany. Ary ino moa tambagna tsy moragna hany ho aravinanto afa vitako ny koragnanay ron'ny zanako lahy igny e. Wala, ia marigny andraso. Zahir avy nantoa tokony amezana vola hely fa ndeha hiboaboaka koa ndeha am ville akagny. Avy koa fangataham-bola nenty lahy toa an! Zay ka papa misy vola moa ndeha vidianako entagna maraigny e! Na entigna vidinà zalahy mbaly tsy lafo ke hagnampy koa anà fô ty vola e aô! Manenkiny karaha tegna nirodona tany agnatin'ny kapilanà to. Andraso jago io oa. Hozana e! Oa faharoany amin'ny taolany koa. Oa ravinanto mbola izy fogna to mana to hafahafan'ologno e! Zioakako ny magnandreo ampitegnan'i zio e, tsy tanàna tsy nasiako afa-tsy fananiako azy edy. Nefa ndriky tsy zah nagnano bazary ifanao afa hena tsy rabe ndra tsy laninake mbala nivangaigny fogna asa izy natokagna ho anahy. Aiza ke moa natokagna ho anah ke ô fa io edy le hazony volanah tagny. Humm tsy marigny aminah boka zany. Zandriko ke magnandefa vola isan teteky ke zah aminjay ndreky fahanana hoza-draha miaraka am taolany. Mivolagna fogna anah vola ako lanilaninao am lalahana ambadimbadika egny. Fa tsy zah ndreky ampijaliana ho ara-tsakafo aketo. Ary anah miomana fa anah tsy maintsy ambarako zanako fogna moa raha magnantô tsy fanondraha. Humm ataoko am tôtô boka hamono ako fa tsy hamelo. Aa tsy haiko eky pape fa hitako anazy any boka fitempiady zahay roa fô. Aha tsy agny mbo any fa raha tanà mitsy efa tsy rariny. Aiza ke raha fahay na tsy laninà ke mbala vangenao amin'ologno. Aa fandinihako anah io kony hamosavy zaho. Maty eninao araiky zany papa tsy tiako eky e, za toa tsary nanagna eritreritry andeha mosavena, za zay koa hamosavena anah fanatiky. Humm ary efa tsy lavitry azy izy toy e! Ary tsy be raha mampognosavy ravinanto Aoh trop fa raha tana zahy. Nanankory ndraiky moa ologno niraky nantsovinà le dima karaha tsy niaraka taminà avy agny. Izy ho avy e, izy ve farako aka hagny. Mahazo miditra moa za toy agny? Ia, mahazo miditra enà. Salama tompoko ô. Euh, salama. Aiza mantototro fantanagna anah arô boka avy zafinah eh, antsovin'i Dada eh hozy izy igny izany mahatonga za aketo avy etoy. Ah, ia eh, tegna ialagna tsigny malôha raha ôhatra nampitsangagna anah za avy tamin'ny tany misy anao avy tagny moa, za io boka misy koragna tiako ifanaovagna aminah zay. Humm alifasy mitandregny anah zaho. Koragna ifanaovagna aminah io baka tsy de ino loatra le baba fa mbola momba ny hentigna na mbola tavela aminay akato fogna jusqu'à zikeo i. Ke za moa zany izy koa fa nandiniky tato ho ato zay aleo alainareo aminjay ny hentigna anare moa efa ela loatra ny bidon zy taminay tato eh! Zany kra miseho ary zay hitanah tegna mbola tsy nahita tragno hamindragna azy reo eh asa manakory eky zany? Tsy haiko eky le baba eh, fa ny raha haiko fogna hentigna anare lera miala agnatin'ny tragno anahy toy ato fa efa tapitry délai. Sady tsy haiko kony le baba eh, asa ino loatra raha tsy mety mampanokagna anahy io aka fa mitavandra mialokaloka agnatin'ny tragnon'ologno fô. Mba moramora hely ndriky vavanah le baba eh, tragno olo kalafako volagnina zany kony tragno fondroan'ny zanako eh. Iany eh, haiko kony ndraiky izy tragno fondroan'ny zanakao eh, fa na zike moa zany tsy mba mahatsapa megnatra mintsy agidazagna anahy mibidoko be an-tragnonjahany ka zalah. Hanao amin'iza lah olo mbola tsy azo lazaigny hanitry be ke fa magnano raha magnan'io eky. Anah tondroko le baba mbô tia miditry ny fiainagn'ologno, fiainagna anah kony zany fa tsy fiainagna anao e! Asa ino reo mampangagna talandohana amin'ize zany? Ke fivolagnako zay zany aminah zany de mihevitry fa hoe mangandoha amizany zah mo? Ehe zafady baba fa ninakahy mikoragna zany mba ahafahanah mahay raha tokony hatanao. Sady raha tanariko hono tsy manjary e! Ezaka e, akà raha vinanton-tegna, akà koa antegna raha fôzany, manjary izy ke zany aminare? Na manjary boka zany na tsy manjary fa fiainagnanay aza adiragna. Entigna anahy koa fa tsy tena hidoko am tragnonao akato, aboaho! Fa tsy hoe ho anah mbala magnano mahita raha koragniny maro tsy etefaky. Aoy eh, igny ihany koa ndraiky tsy maintsy aboaka akato eh, fa ny raha azo koragniny fogna le baba aza fagnavogna zahay agnaboaka azy io agnatin'ny tragnonay tô iato fa nare nitatitry zy tato, dikan'izany anare koa magnaboaka azy. Ke na hagnampy zah hitatitry zy zany tsy vitanare, maro e tombo a raha eh. Oasy, ke mbola tanaraha fogna zany zay zay nitagnahentigna nahela jiaby tagnatin'ny tragnonay tô tato, ma misy ologno koa no anamba sarotro taty agna fa tsy magnino ndraiky le baba izy koa fa igny edy nandraisanao azy. Hum hafa igny edy fandraisako azy zay fa za handeha hely mbola hoe andeha hikoragna am ravinanto igny sao de ko izy mbo afaka hagnampy za hitatitry entagna ary. Ry baba igny moa anao mitovy am daboara eh agnaran-draketa fogna fa fo agnaty ologno zala mbô mivôlagna raha marigny vavanazy ndraiky otrino regny ah na mbô tsy za fa mba raha koa igny eh. Wa dada mbô zaho vela WG-nahy toy lany mba lavo eh. Zay, vokatra tsy fivakiagna lôha io. Aiza baka olo avy nianatra avy agny tsara ndraiky mba misy place-ny araiky toy agny nipitrahagna raha e, atsipitsipy fogna. Izy keo i. Tsy tô tahako ny dadany nahantoko e, mbola vao tsy renjare fogna. Sady voalavo tamintsika tato tegna nahay nagnadary fogna. Possible, hitanà baka korontagna be amintsika akato, efa karaha brocataire, io fogna raha mampangadary zire kony e. Ary zany mihitsy nagnantsovako le baba tegny nikoragna taminazy momba ny fialany hentagna anazy agnatin'ny tragno toy ato fa tegna tsy mamango raha magnano io e. Hum eo edy zany fa mafagnigny zaza la blouse-nahy toy e. Haa amin'ny amitahaizany lasiteky ny kikeriny toy. Ah chef kopandry fo eky zile dimady efa hefa edy fa naza makalagy am raha magnano io oa. Kopandry dada a! Hum pô! Efa ndraha ratsy dako e! Ah, nahakamakamo zaho ry zalahy parakazy nifindra toy e. Antehegny zalahy tokony efa hela homby tan-tragno. Izy lasa tareko mbe tô. Amin'ny baka na taxi tsisy e. Voatery nibalabala am fantianagna hongotro fogna fitagny. Ary halavirigny izy amin'ny koa. Ody! Ody e! Moa misy ologno zany papa e magnonkogno varavaragna zany. Regniko ndriky izany Ravinanto fa anaza beko manokatra tamy agny e, aleo nogno tsara be nogno tiniamby aloha izy azôvy oa. Akory moa reo ato ô, raha fa mandry. Azôvy mô zany e. Ah! Feo ziziny momba tsy hainare fogna, Fredo la. Moa Fredo la, ndisy malakilaky papa e. Mbe mora maty zalahy zanak'ologno e. Ndraikindraiky izay zany olo misanty fagnarana Fredo la fogna tsy hainy aby. Ma tsy nampoiziko fa avy ana tô ny any Fredo la hoe nagnino moa na magnano raha manitsy tsy mampilaza ho avy. Kiniako mitsy mbaka tsy nilaza taminah za mbô te hagnano surprise. Ary le vie moa fa mandry. Ehe izy mbola tsy mandry andakozia kay zehy. Wa papa a! Zanakanah konio e! Ohatrizay ko vo avy zalah! Helahela zay eh! Arahabaigny mba aloha tonga soa e! Ya e, tratra soa papa. Ary aiza moa voandalagna avy tagny Fredo la ô! Karaha raha ndesina anie lafitety ko izy ndesina nipody avy tagny. Mah izy ko voandalagna zany tegna tsisy eh! Lalagna tsy raha namoah. Ary za zay kony tonga voandalagna de madamo tegna tsy tompoko jusque tatao eh! Za tsy raha nagnampony parkage hifindra akagny. Za kony tegna lany fagnahy eh! Antegna zalahy olo avy tavaratra avy tagny nafikindrareo agny mikitroboka agny hum poah! Nahita izy lavitra eo a! Eh magnanitany olo amizio eo eh tsisy olo tsy mipepe. Le mipetraka antanam-pizigny tobaka tegna mahita izy lavitry marigny papako mandeha hongotro ody. Zy jiaby mahita izy lavitra aby tsy haiko dôko zareo farifari am sempao agny eh kô le tignitignianagna atao moa midredidredy aby. Fa zy ndriky nisy nahatsara azy fa zy nafindranjareo agny satria aby ka lalagna amizay mba malaladalaka hely eky. Mbô ialanareo agny eky zalah koragna mahakasiky parkage zany e, mety mahatsara azy namindra ndre zio akagny. Sady mbô mbilantso i tô mbô hivoatra a. Aiza haiko ny agnaran-draha mikoragna fogna aminazy zany fô tsy de malegny loatra amiziny mifindra e! Ary manakory eky moa lalagna avy tafry de la haut ziboka regniregniny atao fa oh fagnamboaran-dalagna e hono tsy ry hita maso aby. Anakendriky moa avy tagny he be mahay mitantara azy. Ah izy ko lalagna zany edy papa tegna fa azo lazaigny tsara e! Ary mbola manohy fagnamboaragna ko zare mizey amy lalagna mbola tsy efa i. Zany e pare. I fô ko raha matetiky mahakamo olo hagnano voyage e ary tsy andalagna mafy loatra fôgna. Ary nankôry moa hasanà tô tagny Fredo la ô vita. Izy ko asa natao edy madame tegna vita e! Fa tagny ndreky tokony mbala nisy lehy namboarigny zay tsara prix fa re ndreky e! Modia ô modia! Za nahatonga za tô nody. Ke za baka rô fangôma e! Efa ela hely nandiananao igny. Tady vôla zany kony tsy vitan'ny tany araiky e! Ary za tô tagny bongo manafo noho ny tady vôla miaritry fogna. Ah raha tadiavin-dravinanto zany ko rô tagny niany na inkilany eke fogna e! Nefa ny io ko tsy mitady vôla tsy dinihiny hoe asa ino raha hivelomanare. Ah za zany ndreky ho ana fa tsisy nanakôry ndreky mbola douce ka Emeline fa misy rano. Eh ka mbola tsisy eh ko tsy raha ndeha hingala. Ary za rô angalana rano iseko fô za zegny ndre tegna disaka eh. Aô ary andraso basy za ndeha hilegny. Poa, tsy ndraiky efa mpagnery raiky mangahazo ny baba rô agny. Ah, izy niany tsy maintsy ambarako dada fô. Oa dada he! Oa dada! Nanankory moa izy toy agny zalahy? Mbô zahavo hely edy olo mangala mangantsika rô mbô panier raiky e! Huh! Andraso edy. Ah, hafa le baba rô koa. Eh, ary izy aloha ka hangala manga i momba fa nangataka lalagna taminà le dima. Ehe, tsy ary nivolagna taminà ko nefa izy ndraiky avy ambony manga rô hitako. He, maharegny tsara beky ny lavatsofignin'azy niany toy agny. Manga i moa alegnilegny fahatany magnan'io tsy miara amy tompony. Andraso izy mandika am-baravaragna antsika ke hivolagnako azy. Aha vontofoana mangahazo toy itoana zay mandinindiniky mampifono tavoahangy ary tsy maintsy amboariko tsara ho anantsary toy izy ivy mbo avidika akagny mbo hidiram-bola aminaha za veloko mbo tsy mangataka vola amy zanako ko fa misy raha tiako vidiana. Ao le papa! Psst! Eh! Anako ne! Za e! Ia! Anao edy mimpodia anatôsa raiky azafady. Humm raha misy ino moa toy agny. Azafady edy ramose o, aboa hely edy raha agnatin'ny panier-nà io. Oa! Manga fô ko izy toy ato e, izy re nankory? Hum! Tsy ndraiky manganakahy le tegna matoa jiaby izy nibatenà i le baba. Eh eh, tantahazony araiky f'izy nalaiko toy amin'igny tegnategnan'ny hely magnatsimo igny. Za le baba zankinikily fanahy fa tsika tô ologno samy maventy ary nanomboka tafiriagna koa moa nare mangala raha agnatin'ny lakoro tô ary tsy mivôlagna aminakahy tômpony a! Oa le babe zay eké tô mora hisaka angala raha agnatin'ny lakoro tô ato de mbola mila mivôlagna koa amin'ny mangahely magnantô. Ia, zany ko ny fahalalam-pomba aminazy io e, ary anazy ke ko toriky migadra edy satria nagnino? Ana nangala raha naha tsy niera taminahy tompony ke, est egal mangalatra zany, ary anao amin'io fa tsy vitany nangataka lalagna taminahy tompony nangala manga io, mbola fondro ko manga nalaina i, zahavo izy e, antsasaka panier be oi. Ary izy koa fa magnanjany dia tany le baba le manga tô mipetraka ambaravaregna anaky eto feke za handeha, vavanazy andre karaha fanafy ndriky. He mafy e mba mipetraha am place ko baka anao raha na nalain'ologno zareo amin'ny tsy nivolagna taminah fa avy mangalangala fogna mahafaly anazy ke zany sady manga ina apetraka anao ake zah tsy mila raha fanaratinah indeso aminareo agny fô eky. Ino fogna moa tabataba tô ihany e, zahay avy ambelan'ny lakoro akagny efa maharegny ôha ôha, raha misy ino moa izy tô ato? Matsôtsoko edy bôka nanavy mô mangahelo tafigny izy mamparesaka zahay ake io e mbala tsy am gony zalah fa otrzany vavanazy tsisy ologno tsy maharegny izy ake am quartier tô. Ambilao agny, anà zala olo ngeda be ohatry tanà io tsy mba mahay raha tokony hatà. I babanà Fredo la nangala manga zala tsy mba minenagna aminah tompony fa avy mangalangala fogna ary tsy vitan'izany izy zay oe manga matoa jiaby presque le gedageda tam manganah nivongosiny. Ary asa ataoko zo akato sy vokisina re hanigny koa maha izy mamelo tegna am manga i. Ha zany edy le vavana tsy tiako igny zay le babe afa-piry ana zay magnano manihy ty za zao tô moly velominareo ha ha. Ary na ndreky moa hagnino le baba tô e hagnino karaha fa nagnatogno ndreky ena zany. Are tô moa raha agnankory loatra papa lô mandeha miditry an-tragno agny ena. Atsika izay ndriky mba le rapoka koa tsy hijanogna tsy fagnajana zaha ô ty ty fa za isan'andro ataovy fogna ataovo zio ma tokony za midoko agnatin'ny lakoronaka toka zay ty ty atana za hitandrignesako fogna ialay. Okaky zay papa aloha hetsika. Sady manga toboka mbala andesiko lesy teny vingitry zany anah le baba magnaraha taonako mafoaka magnaraha. Ajanony eky zany e! Oa rony! Raha azokazon'i papa zegny any tsara mety vita. Ala mba laniko mboza sontsontonina ake koa moa na igny andro ke vingitry zaho, zaho tô fa mandeha. Hein! Mbô marahanty lahy reto e! Eh zalahy eh! Asa raha takatra reto olo-dazy mafy loatra. Nankory dadahe karaha jeha nanomboka namaly eky zigny eh. Hum tegna fa mianatra hamalimaly marigny kony le baba igny e, nefa izy amin'igny tsisy apoaka aby igny, fa zaigny de ndraiky angory tamin'izy efa tsy akisadoda teo igny ha. Are hiboka dada samby raha raha tsisy dikany hibohan'ny tompoko ndreky karaha nanognenako ndraiky nagnambara zigny tamina oah. Manakôry moa Fredo lavaravaragna io ô, tsy efa fody aminjay handro ko zala fa mahay haligny e. Ambilao akia fogna izy midagnadagna anah kofa midory igny nda mandry igny. Hum ke nanjary nagnano zany. Ia kely e, fantako anah io baka tsy miasa loha miadiko tsy tavy akia e, zala olona nandeha rehetra narendregny jusque key mbola tsy hafo. Tsy haiko baka ino edy raha mampagnahy anao amizike zany, tsara zaza fa olo geda zala. Tsy atanabka zigny Emeline matoa ny zankamorena magnanjany izy kony tsy zaza fogna olo very e, mbô ny olo geda ry mbala saiky ny ry zala farahohigny mihalatra taholagny fogna. Ary tô zala mbola matoky gne andro avaligny be magnanto zala tamiagna mbala mibagnabagna fogna. Ha! Hanatomo raha fitaiza ha fitaiza. Za avy tamin'ny tany nomboako, nankory? Avy tamin'ny tany nomboanao? Olo zalahy ato amin'ny vaniny saloha amin'ny tsy fahatagnanareo ohatry ndriky miditra an-tragno any amin'ny zalahy antilahy be io mbala magnano tsiverivery fogna amin'ny tanàgna atô. Moramora na Fridola fa babana aza io tsy haiko edy baka ino raha mampiasa aloha reo aminahy. Za tojo promotion de mbo nandeha niaraka nitsangatsangana zahay. Zany fa raha nahataraiky za. Humm nandeha nitsangatsangagna ke nanofotro aligny ary tsy vitan'izany amin'ny mbala mamiko mipody vakagny ary ko zalahy ady afa mitovy am paraky zany e hantitry ndraiky vao magnajima. He Fredola vavan'ady moramora hely fa iadana aza ketoketana hotry paraky zany e! Ary za tô mbala tsy antitry na zafy araiky mbala tsy niboaka ke lazaina fa hoe matoe. Afandraso vadina polidesera be i magnaboaka zaza zay vo za lazaina matoetoenà zany fa tsy za keto. Oa pape ke zaze natana poulet dessert koa. Ea poulet dessert na poulet dessert ankaventy tegna agnatin'ny tragno tô iato sa zala tsy mety tegna aboaka taranaka fa misy firy tagno zay na olo tafarafaranareo koa efa nagnaboaka be. Fahitako anah io baka tsara vognogno mety ranon-kazaha efa nandrahina mbola ny zanako fagnadina avake kôfa mahazohazo vatsigny donc angamba ny asa fa misy toeragna voavinavinanah ambadimbadika agny aka. Allez Fredo la zah hiala aketo e, dieny zah mbola tsy mamaly babanah fa manomboka tsy tiako baka raha tanzi. Ah anah mangina fogna e, malômin'olo mamo i. Na tianah boka ravinantorakoranky na tsy tianah fa fa zany no marigny. Io doko averina fa tsy haiko mikimaka anah io ary tamin'ny fotoagna nena tsy tegny zanako lahy koa ravinanto efa nagnano bagnany moehy aligny zany eh nagnararaotra ko niadalagna de fa tsy koragny zanako lahy eh. Zahao fa papa hamorogno be akia koa ma babanah i Fredola mbô misy toetra eh hum. Nino akia ary izy kizany efa mety marigny edy. Kaiky anatigny nagnano ngômangôma zah gny halifampagna raha tana tô amin'ny. Kena ske mô fa mino edy mô marigny raha volagniny babanah zany. Mahalagna ndraiky raha volagnin'olo mamo izay tsy marigny, tsy regninà mo Emeline agnatin'ny toaka izay tavagna ny marigny, mivolagna fogna anà kôfa mampirafy zah misy kia androafiko anà mody miatanà ogny. Ana io kony Emeline tsy manjary antegna zalah maty tsy ho velogno akagny mitady vôla milômagna anà zah ndraiky raha atanà tô. Mampalahelo zah Fredo la raha tena zah io. Raha tsy nataoko agnaboahana vaovao magnanjany aminà. Ary za toa zay tsy ary nisy olo nitiaviko ankoatra nenà za. Na tsy tankilako be nà za tsy ho vitako aminà. Mampaninona za fogna mahita anà indry i le maty magnano ranomaso magnetsy kely koa Afa ty mpampamaky tefiko fogna anà indry. Fa io dada ravolaniky aminay isan'andro fitorognana toaka io e narary kena sikeo asa ino raha atao ana sikeo za malôha tegna fa tsy haiko raha ataoko anao e. Zay kony le dema tegna mbô fa manomboko miasa lôha amin'ny aretigny nahy toy e. Zaho matoky fa tsy toaka zany mitsy namparary zaho efa mety poko tamle zalahy teo igny fogna nimaly taminakahy igny. Aiza moa keo afa toaka dizy nahazo anao i mbola ino koa ary e zala nahazo fitiavagna toaka fa karaha ino regny nefa nareo amin'io fa agnatin'olo marefo mbola figiagna bilameko fô raha ata. Mba ialana rô fivolagnana zany ndraiky figiahako toaka zany le dimy e! Za tô le kelinah migiaka toaka fa mbola tsary ndraiky nangataka vola tam-paosinah ary mbola tsary ndraiky nisy nariarika hoe nangataky taminah ho am figiahako zany. Lôko le dimy tegna aza merde aza fa de aminah fa za hitanah efa miari-draha marary e! Aô, ary ambela izy koa fa magnanjany edy, ary koa mamborogna ary dada fa lera ta vaksiny e, fa manomboko magnadalo baka rô ranobomogno amze io e. Zany ary za maloha le dima tegna fa tsy nahay fagnano vaksiny reo e! Fa zay le tratran'ny rambomogno aminjareo aka tonga de efa takapoka fô eky. Ke vorogno maro aby magnandre dada ke ambela matimaty foagna fogna. Ke za boka tsy manambola tokony hanaovagna vaksiny zry rô oa. Oh fa navoko anah ndraiky hetrinah i dada he mbola tsy miôva fogna magnano vaksiny re kony dada tsy lafo be ary tsy mahafaty antoko koa. Ledima, ledima, aza atao edy zala raha mampikisitra zah amin'ny aretigny nazy kezany fa za zany zala tsy tia hiôzatra e! Ary asa ino loatra raha agnatin'ny talandaonà io akaly dima mahatonga isaka za mivolagna aminà tsy maintsy misy valiny fogna ary tsy maintsy toherinà fogna raha koragniko zay rô. Sa na io aka fa mahita ologno tokony havelogno anao ambadibadika igny de zany aminjay mahatonga ana magnano toetra magnan'io aminaka. Nefa tadidinà le dima fa dadilahy navy am babanà aza hitanà io. Za matoky fa tsisy tsy maha dadilahy na za na ovy na ovato ary babanà izy koa nitreko orogno edy rango mbola hely. Za matoky fa na tsy geda be magnan'io ary tsy nahita masoandro koa. Keza tô moa dada tsy mba afaka maneho hevitrinahy mintsy agnatin'ny tragno toy ato. Za tsara minenigna aminao hoe anah tsy mahazo maneho hevitrinao agnatin'ny tragno toy ato fa le famalivaliana za isan-teteky le kelin'ny tsy tiako aminazy io. Antegna zalahy minenigna zao mbola misy valiny fogna igny aminare. Izy koa magnanjany za ze tsy vôlagna eky manomboko niany. Aleo izy magnanjany ny tiantiako tozay na mivôlagna mamalimaly zahay fô. Ary izy na Fredona tegna moa mivangana télé fa za fa tsy naharaka amin'ologno andrefagna ke zavagna télé mamila fil hotrino regny. Za fogna zare izy ke za nandeha tarô nagnano nahita programme tampotampoka ke zare hoe misy tany omboagna kanefa za avy avy tarô mbaly tsy taitry zare tao eh. Afa hena aby kizy magnanjany tsy haiko mbaly vandravandrana mandeha za télé ntragnon'olo zany. Ke tsika akato baka tsisy ke zany foko izy mampivandravandra za mandeha antragnon'olo mizaha télé zany e. Ary amin'iza laholo misy vola be tsy mbo mivanga fô raha hafa ndreky masiatra re fatifatin'ny armoire ny vaiavy helona i fogna e. Nefa vola nivangana na armoire zay kôfa nivanganagna télé afa nahazo rne. Fividianagna télé zany kony papa tsy sarotro e ary voavidy ny volako tsara be ny kô zany fa za fogna tsy hividy am raha i. Ia, satria boka tsy laharam-pahamehagna aminahy izany ke. Kanefa ndraiky izy frais de la cobaye velona any nivolagna zany, afa tsy tafandroso tena nianto. Ambilao agny koragna zany pape, izy izy iny niany tsy mety vita fa zay iny ndraiky misy raha koragniny aminah. Ah koragna marigny baka izy ambarako anah zany, fa ino moa raha tena koragniny aminahy zany, ahoana zay hitandrigny zany ko rehefa kamo satria fangatahagna anahy tsy nivaly anah. Hitantsika miandalagna ake fogna baka ny amizany Fa mahakasika koragnantsika toa ndraiky baka velon-tegna fô. Kezahi baka nahita asa. Ke asa zegny ndraiky tokony vitantsika roa mianaka. Asa manankôry ana amizany ko ataoko namagna? Hum. Asa ino ndraiky moa izy amin'ny. Asa fagnamboaragna tragno fogna. Za baka kôfa nandinindiniky ko mbala angala olo hafa koa. Vôla tokony hiditra amintsika lasa mipariaka koa. Zany nivolagniko raha zany aminà. Ah zah mbola rofre dolako mbola asa tragno zany koa natakotako adinidinika ah tsy nahefa eh ambilaviko vola hipariaka fô zah tsy hamono tegna amizany sagnatria ny vava tegna magnano kely arô fanigny latsaka va rô faty eky eh ary zah zike efa tsy ologno raha magnanjany efa zany edy koa zala raha nitirahagnareo eh mbo hamilogno. Heko ny zany pape fa fiainagna toa natao fagnampiagna ary enah i mbola tsy lazaigny olo hanitry be. Ko nazike io edy olo tokony mbola mahavita asa zany e. Oa zala zah tô tsy nahefa ho zah zike zany ke ary koragna mikoragna anah zany ndriky ny tokony mbola ho vitako e fa zah tô te nandritra ny nanandeha igny tsary ny fahanany ravinanto hanigny tsara ma zah zah zike tô fa karaha nahazo aretigny mitaiza e nahazo aretigny fanimpanigny regny koa. Ino koa raha volagninà zany papa e? Anà tokony mizara mampiady zero ny zanakanà io fogna e! Asa tafiriagnako ana tsara ny fahanako tamy raha tsara zany. Eh Emeline rafozagnako ny zio e, mbô moramora vavanao. Mivolagna koa anah fô fa reraka koa zah aminazy hoe koa zah kekony e tsara hajaina e magnania fa raha tany famalivaliagna zah magnania isan'andro vaky. Asa doko mampalahelo azy le fipitrahako aminareo akato akao ary zah tô tsy hiala ato na ino aby raha koragnina. Fa na tsy tia zah feky doko manjary mandeha. Izy koa tsy tia ho anao edy zah tô papa hatrizay, Zagnahary mahita azy e. Zagnahary koa ndriky mahita azy fa heky izy tsy hikoragna izy amy zanako e, afa zah keto edy mety mikoragna azy igny. Ajanononareo agny koragna zany e fa manomboka tsy ho tiako zany ndreo. Emeline ampidiana ndriky andakozia ogny manohasa anah fa koragnany aketo tsisy raha tokony hidirana zany edy raha ambarako anao e ary fa mifamaliana papa e ana izay mbala hidimoniko tsy ho ela ataovy fo sitrana za tsary ndriky magnano vavavava be miray aman-dreninay noho ny fagnajako zare mahazany papa i mbô jeo. Hitany zoe zanako lahy eh lerany anatsika fa mikoragna antsika teo mahakasika asa tragno igny za tsy nahefa ho zah ke zany eh mitadiava olon-kafa feky anah fô le zah mipetraka fôgna agnatin'ny tragno toy ato. Anatao ndraiky papa mbô raha ko e! Fiainagna fa sarotro be magnantô zala mbala zany ko raha tanare. Nefa amin'iny ndraiky fangataham-bola fogna hely isan'andro. Ana io ko magnan'io fogna ana io tsy omeko vola e! Ana feky izy fa za tondroko babana. Amena vola tsara tsy amena fô eh eh adidinao agny. Tiako hena fogna ndriky ko depense na zay nantomboko na mbola hely jusque na geda be io hum afa fondrofondro eky kabarin'ny fangatahako 5000 hely zany ke fa tena raha koragniny be magnanjany. Izy ko mbô nagnanjany edy za tam fitarimegna anah zanako lahy anah tsy geda be nagnano Fredo lahy eh. Taraiky fogna le dima fodiantsika tô niany mba zahako ny am lalagna regny ndre fa tsy de misy ologno loatra e. Androko nefa mandeha am sivy sasany e. Ana tafa volagniko edy allo hody e, ana mbola nodikodigny tafo. Ke nilamigny loatra baka fetim-pianakaviagnantsika igny taro, izy e tsy raha misy eky izy koa tsy am tagny ho avy koa. Hum, ary tsy ndraiky efa migadra lakorontsika tô dada, amin'igny lakile tsy ndesigny nambelantsika antragno akagny, eto ake tsika niany e, ho andrentany baka. Ho andriantany? Ah tsy possible mintsy malôha izy koa ho andriantany zany koa atsika edy niany toy eh! Ary tsy haiko koa ne asa ino koa namodiany ologno re lakoro toy agny! Tsy hanjare doko atsika io mbola tsy akao o! Atsika baka dada taraiky, famodiagna lakorontsika ake kony am sivy eh! Nefa ny amizay efa am sivy sasany mahery, aza miagnatsiny zare koa tafagnakatra lakoro amizany. Na de zany baka izy koa mba fahitanjare tompotragno mbola tsy akao tsy tokony nigadragna nagnantoa vavahady to. Ohoo! Ody anareo ato agnaty lakoro toy agny! Oh! Anatoky dada e, andro efa haligny be anah mbola miaikiaiky fogna. Ah, mbola ho agny le dima, raha magnatao mbola tegna tsy tiako tsy tiako izy ke zany. Ah, ody e! Raha azogny olo mamipiky varavaragna lakoro zany zalah, mbola adindy zahavagna agny. Asa firy malôha misy ke? Hafa dix heures moins. Azovy moa nareo mivaravaragna rô ô! Zahay fogna stoi ato. Tompon-tragno, ary varavaragna ikadroko mety nigalan'i papa. Ia, andraso hely vetivety. Tsy ndraiky mankalefako ologno zala, nagniraka azy nipody an-tragnonjare ndraiky koa. Oa papa, oa papa. Afa mandry moa na io aka. Za io edy nankory moa. Natanao aiza moa lakile ny varavaragna? Tompon-tragno ko nitavelavelany lakoro igny e. Lakile izy agnaty poche anahy toy agny. Ary nda hetsika hiaraka andeha hinokitra lakoro agny e. Ah ya alo. Wa zalahy le dime e, aloko nahenaro fogna zany reo e. Zare ndraiky efa igny efa avy igny agny. Tegna ialagna tsiny ko tafinigadrana lakoro e! Zay baka mbô nagnantegna regny tonga lakile ô! Are malôha tegna mampiôla ny tsy mamo zany mihitsy e! Lasan-tegna tompony ndraiky agnatin'ny lakoro toy ato mangatak'atiny. Indriky tsisy resaka zany fa lalagna napetraka anah boka am sivy ma zany izy ike nigadrana satria fa neuf heures andro zy ary zy tsy faute-nay fa problème nare afa he nare tsara be nare hiboaka zala tsy amoheno fagnahinare matifiky hitondra fankalahidin'ny lakoro ary diaza efa he be ndraikindraiky mitombo andalagna. Faregnesako raha volagninah zany baka mbola zahay fogna diso am raha magnantozy keo i. Zahay anie tompony tragno toy ato sao de tsy hainare zany e. Fa nare ologno mpagnôfa, zany edy raha ambarako anareo e! Ary zahay aza volagninareo am raha magnanjany aby moa ze raha tianay ho atà fogna atao agnatin'ny lakoro toy ato fa tsy ze tianareo. Nefa ndriky zay toy ato tsy mipetrapagna fa magnôfa am tragnonare isam-bôlagna. Ary izay niany rô fa himaly ko e! Ary papa to moa tsy mahay mangigny, zare ko nefa tafiditra agnaty lakoro ato e! Za boka Fredola tsy maintsy mamaly fogna am raha atanjare, zareo am tsy fahazoanjare honon-draha zala torimaso anahy ndriky tabitabenjare tsy tiako baka rô. Anatô ndraiky moa zôvy e mahna be vava be magnanjany io. Anare na magnôfa agnatin'ny lakoro anahy toy ato am resaka tragno fa tsy maintsy raha koragniko fogna raha nare noho ny aminare mipetraka agnatin'ny tragno anaha. Izy koa za am raha marigny bôka tsy maintsy mivôlagna fogna ary zahay le baba nagnaraka raha koragnina fa zahay nagnaraka anao edy ndriky ny tsy nahazaka. Atsika papa ndeha ho any ndre handroko ny mahay haligny fogna e fa tsy ho agnanay azy igny tompotragno ô. Fahadisoagna anazy raiky fa Fredola fa tsy nihinahy. Anah fo ko rô mangorohoro amire fa tsy zah saka avy ambarako ze zany. Hay! Mbola zany koa ndraiky moa raha tany vavanao? Zao atany Fredola oe za tsy lava koragna, ampisafidianiko ianao na babanao alanao agnatin'ny lakoronah toy ato za tsy mila mahita azy miriaria ake manomboka maraigny marandraigny na koa tsy zany are miaraka miala agnatin'ny lakoro anah toy ato mandihana mamono tragno antany hafa agny koa tapitra e zay eto andiditra agnatin'ny tragno fa marandraigny antsika mifankahita. Akory ino baka ny tianao amzio papa ha! Afa mahakamo za raha tsabonareo anty lay abotrare zala mbola tsy alam-pagnahy fô izy hiasa hanankory kitsika toa maregny. Izy boka nivolagny te hamaregny tsika fankahita hoy izy de minjay feky mahita azy igny ary anazy mangorohoro amizany aby zany kolahy fô atsika koa rahany edy mbala managna telo vôlagna hizaha tragno. Anah baka mbala mahita raha havaly fogna amin'izany Hoa rô, nefa izy nikeny koa tsy nivalivaly ana, izy tsy nagnaboaka teny nagnan'igny. Marigny fô kony raha volagniny Emeline e, ana io mbô raha hoy izy izy, tegna raha marigny kony ana io e. Zay tô karaha tadiavinare ela jiaby igny tô. Zay tsisy olo tsy mahita antsika eke mivelany lakoro tô mampahazo vongivongon'entagna maro aby reto. Aza hitanay kony madame tegna mengamengitra am raha atao e! Ary to mitragno mbo natao ifampiraharahagna ehe hasarotan-draha dila koa. Za koa nagnantegna raha tsy ho saikiny nefa raha vita ny marigny Eh koragnambarana Alfred raha o mitadiava hevitry malakilaky feky zalahy fa za tsy madinika ekitry loketo hariva eh! Anah baka za mivolagna raha magnanjany by naviany raha jiaby siketiko nefa taminao be heverinareo moramora mo mipetraka am tragnon'olo zany mila miaritra na mivolambolagna tompotragno mangigny fogna. Apahana kitrony zany lavakorogna-tegna hitandregny fogna moa tsisy rô zany eh hum ary tompon-tragnonare boka mbô arahako fa zendriky mety efa menimeny anazy andavanandro de nagnodegna igny nagnaboahagna azy igny. Ziboka na izy na na, mitôfogna re samby raha. Angatahiny fogna kony tsika tô mba hita tragno e, ana i papa tegna mpanokanoko tragno hafa e fa tsy lasa raha magnantô. Sady olo samby geda i magnano tragno araiky, tsy maintsy misy raha aboakany fogna. Ana zany baka fa te hagnary za fa nandraha sarotro aminah fogna hanora tsy zany? Eh tsisy raha magnanjany le vie fa fitsinjoviko raha magnantô ody baka agnanaoviko izy ki zany. Aô tsy magnino ô izy koa fa zany edy hitanare mety atokano za ize zany baka heky be efa aloha avy tam vadinah koa. Ana kony papa tsy mahay kakazo koa tsy arongagna e ary tsy mahay hologno koa koa tsy za. Mafy kony tsy fitiavana za tô agny e mahatonga za tana nagnome loha zanakanahy. Za ko ndriky tsy voan'ny anara vinanto fa na tegna tsy tiako ho marigny e noho ny toetrinà fô satria baka zanako heky raha fatany zany e namôlavola zisaka avy ambarako anà zany e. Hagnano ko boka narizike hagnano hagnano ary i tsy manjary tatragno raiky ho za. Anà boka firedolako ampanaoko antragno ologno tsy tokony za zay raiky nataoko gnanà rô tokony zahay roa samby nizavana tragno aby araiky na tamy quartier raiky araiky na tatsimo agny ho. Tanà raha magnanjany hum. Nankory tsara be ko babanah to Fredo lah o. Zaho ko niala nareo lohana fa mikorontagna zany mbala malimaly ko raha tsabonareo ki tsy hevitry zavagna tragno ampitragnentigna ndreky raha tsabonareo fandrangirangy eky mira olo mifagnerigny ary tokony mbo samby raha koa. Babanah edy baka ny tena raha fa tsy za. Izy edy kony nahatonga antsika ze nagnanto oe jusque toravan'ny tompotragno eky. Za ko andravinantinay ino raha koragnina fa za tsy miasa alohan'izany fa raha heky ery magnanaova hevitra ery tanare tragno fa za tsy mahavita mandreky eto e saka avy ambarako. Tsy za he fogna baka mandeha mizaha tragno zany fa mba nenah. Azovy zany hiambigna entigna reto ake ô avake Fredo lo za aza anaovana vava magnani fa tsy tiako hiadana aza ake toy ianareo tontologno magnani. Ah zalahy, afa tsy haiko ny mitsy raha ataoko ananty lahy tô e. Arakaraka nanay hanitra ndraiky nahay nagnaboaka alifahagna fogna. Asa mbô manankory eky fitarimiagna anah tô ke milala nena tsy afaka mandeha regny. Nanaziky fogna fa magnania raha tanà. Sintriky kena amizany. Ia geda baka na Fredo la ô tana lefaka za. Ma mampalahelo za rone raha vitanah fa jaly anah zegny tarimy anah zala tsisy andriagna amin'ny aligny tomagny sasagna malotonaky avake eo lefaka anah iadahy hono. Mana zany k'lao tsy matahotra hifondra. Ke nitomany be hoe ki hay, maro raha antilahy toy agny e.